Mifandraika amin'izay ihany ny tondran'ny tompony andraikitra eo anivon'ny polisy teminina fanazavana ny andraikitra sy ny asa izay andraiketan'izy ireo ary isan'ny notsindrin'izy ireo ihany koa ny fisian'ny foibenyzany eto Antananarivo sy ao Toliara. Polisy teminina zany eto Madagasikara dia misy eto Antananarivo ary misy any Toliara, fa ireo unité anankiroa ireo zany dia manana compétence nationale, zany hoe ny polisy de mine Toliara afaka manao constatation na infraction minière any Diego. Ireo polisy de mine ireo zany dia fifangaroany na composé amin'ny officier de police judiciaire sy agent de police judiciaire, de miampy andreo ingénieur avy amin'ny mine na géologie. De ny asa ndraiky tany moa zany de manatanteraka na mampihatra ny lalàna fanenjehana an'ireo mandika lalàna amin'ny fikarakarana ilay vato, zany hoe na eo fitrandrahana na fitondrana na fitazonana, indrindra ny fivarotana eto an-toerana na ny velany. Tokoa zany ny olona zay milaza hoe polisy de mine ambadimbadika any eto de tsara marina fa tsy misy polisy de mine afa-tsy eto Antananarivo sy any Toliara. Ny fepetra efa noraisina nandritra ny fivoriana tato amin'ny ministera de voalohany a ny polisy de mine rehefa mandeha manao mission de tsy maintsy mitondra karatra maha polisy de mine azy, ary mampiseho an'izany karatra izany amina olona zay ho savaina. De sahala amin'izay ihany koa ny ordre de mission izay ministra ny minina nosinyany ny ordre de mission anay a, de raha ohatra misy fisavana olona anankiray de mampiseho an'izany ordre de mission izany zahay, ary na ny olona zay hosavainay de angatanay hisava ny ordre de mission anay, so de mba tsy zay olona voalaza zay ny misony azy ka manjary olona sandoka nefa ny manao ny asanay any.